Hivavaka zao ho fanasitranana anao. Mino fanasitranana avy amin'Andriamanitra ve ianao? Mino ve ianao fa afaka mangy anao na aiza na aiza misy anao ny fanamasina? Na zany na tsy izany, mino a ary hivavaka ho anao mba handray fanasitranana ianao. Fanamasinao mivavaka mba hikasika ny olona izay mijery ity video ity ianao ka marary, ary amin'izao fotoana izao mba ho sitrana izy. Ianao amerina amin'nylony ny sela rehetra hatrany anaty ramikoriana ao anatin'ny vatany, manonona fanasitranana hatrany anaty lalina, ninina aretina ao anatin'ny vatana, na tsy sitrapanafody ary, na cancer, na tumeur, ninina aretina, dia nidiakapoka tamin'i Jesosy ho fanasitranana azy. Manonona vatana hiasa zato isanjato ao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Ianao nefa nilaza fa dia indro tanterahako tokoa ny fanasitranana azy. Eny, ho sitraniko izy ary asehoako amin'ny haren'ny fiadanana sy ny fahamarinana. Ary izany fanasitranana izany dia ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Amen.